Atolotry ny Info Culture Media ho anareo. Vorondolon'ny tera-boromanga, tantara indray mihaino nosoratan'i Ndrianala Masoandro. Andrenesanareo ny feon'i Ralinjanahary Zanina sy Rojo Niaina Mihanta. Niaraka tamin'ny Artoky sy ny mpanoratra. Nandrindra ara-teknika ary nanantontosa Nofy Andrianjaka. Nandray feo Jakina. Vorondolon'ny tera-boromanga, tantara indray mihaino. Nosoratan'i Ndrianala Masoandro. Oliva kosa e! Efa adiny iray aho ve rangaha izay nijoro niandry anao teto? Tsy re anie raha tsy efa jihatry ny hatsiaka mihitsy e! Bera koa izany dia efa mila vaniny. Hitanao ihany anie fa taizan-drenibe sy raibe aho dia sarotra ny mitady lalana hivoahana e! Tampina daholo ny lava-boalavo rehetra, hatramin'ny lavakombarika aza tsentsina vorodamba tsy azo itsikolovana. Izany ve? Izany tsy tsentsina hatramin'ny lava-tsofina? Dia lava-tsofin'iza no tsentsina? Nen'i Bebe Razery ve sa nen'i Dadabe Radofa? Ny azy mivady mitambatra ka! Ko raha tsy hitako ilay izaho nitady anao tamin'ny lahadiniko. Efa niantso impiry aho fa tsy nisy naheno mihitsy. Hay ianao tsy tao fa tany an-tsako. Mazava ho azy izany fa izy mivady no tao dia tsy nisy naheno dia tsy nisy nivoaka. Izany koa ve dia mampiomehy anao ry Bera? Mbola ho antitra ianao dia ho tsapanao izany. Fa tohizako aloha ny resaka e. Tsy hitanao mampiomehy be ve ny fiarahanareo miaina ao an-trano ao ry Oliva? Tsy azoko ny tianao hatongavana. Jerenao tsara a. Dadabe Radofa ondrakondrafana sady efa mpahana. Bebe Razery indray be kizitina sy be marenina. Izy mivady izany rehefa miresaka, indrindra fa ilay mifampila vaniny iny, tsy kotaba be sahala amin'ny manao vary eny an-tsara eny. Fa angaha vitan'izany ry Bera? Voatery mivazavaza be aho rehefa miresaka amin'i Bebe. Dia rehefa amin'i Dadabe indray aho dia tsy maintsy manatrika azy. Hany ka lasa fahazarako avy izany rehefa miresaka amin'olon-kafa aho. Ary apetso aloha ity tananao ity fa aza ahetsiketsika rehefa miresaka amiko ianao fa tsy dadabe Radofa aho akory e! Dia mba moramora koa fa mitodika aty daholo anie ny olona e! Loza! Ianao koa! Efa hoe lasa fahazarako aho ilay mivazavaza sy manetsiketsika tanana ao an-trano. Tsy azo ihomehezana aho fa menatra ka! Ao ary fa tsy himehy intsony ahy e! Fa izao re tsy ry Oliva a! Lazao marina izay resakao fa mbola maika hitery nono mantsy aho. Ary le tanana ho aza ahetsiketsika. Ianao koa? Kitako! Ka tena mahasoa anao ne ty resaka ity e! Sady mahasoa antsika ihany koa. Ka lazao ary e! Zao ary e! Dia zay zay ry bebe ny hevitra hitako fa mety ah. Ka tsy haiko hoe ahoana ny hevitrareo sy dadabe? Ahoana tsara hoe ry Kalalima a? Tsy misy heno izay lazain'i Troky e! Gengonina tsy fantatra, tsy mahay intsony anie ny sofiko e! Izay fahazarana mitabataba izay mihitsy anie no efa ialako ato ry bebe e! Tetehana atao badabada hoe ilay mangahazo io? Ry lanitra ô! Ka tonga dia batao ilay vary rehefa manitra e! Izany indray ve no andrasan-dRiko amin'izany? Humm! Mahakamo ahy mihitsy bebe ity ka! Aleo aho mitady mpanampy tsika fa efa hiditra hianatra anie aho dia sahirana ato nareo mivady e! Odry! Velon-draho koa ity mampivazavaza an'i Rico eo! Maka ren-tsofina! Ka nareo itenenana moramora marenina! Ivazavazana vao maika lasa marenina! Tsy hitako intsony izay atao anareo! Ka efa nanafatra an'i Toro mihitsy anie za ankeo e! Toro izany ry bebe? Ahoana tsara olon-driko iny? Toro iza hoa zany nafaranao zany? Ka i Toro zanak'i Kala Julien eny Andafatsinanana ko. Toa hoe misy ilay zanak'anabaviny tsy nety nianatra tsoa izany hono mantsy ka mitady hiasa any Antananarivo any e. Mety izany ry bebe a! Amin'izay koa aho mba libre ato ka! Tsy vitan'izay maty indraindray fa efa ho tapaka lalan-drà mihitsy ato. Ka loary le vary raha masaka e! Efa zany mikiky zany ka rainy fa efa noana angaha ko. Gisa aminay neny any an-tokotany hono dia lazainy fa dadabe. Za aloha andeha hamoaka an'ireto katsaka ireto ka. Efa miposaka izany masoandro izany ko. Aleo re hoe ry bebe fa avoakako avy eo a. Io indray ve no handreraka anao eo? Kala kely te. Va reraka ahoana koa izao a? Mbola matanjaka tsara ny aty na dia efa mantsoko aza. Lamosiko fotsiny no miondrika fa ny hozatro mbola matanjaka tsara. Fa nga nisy niteny an'i bebe teo hoe va reraka e? Io indray hoa ny handreraka anao eo avy eo. Avy eo marary ny vidim-panafody izao efa lafo. Tonga dia mazotoa ndriko e! Za tsy hisakafo izany raha tsy vita ireto asako ireto ko. Bebe koa izany! Oh là là! Oh ry Kalalima! Aiza ny roky e? Ato an-dakozia ihany re za ry bebe a! Inona no ilanao azy ay? Ka saiky hiresaka amin'i Rico mihitsy aho izao ko. Ka mazahoa toerana ary fa za ty mbola mandroso afo eto. Maninona hono Rico? Mipetraha hoa dia lazao izay lazain'i bebe. K'izao retsy a! Maninona moa anaka raha mijanona tsy mianatra intsony Rico a? Tena takan'ny sahirana mafy manko tsika raha miditra eto ndriko ko. Ô ry bebe a! Efa mba eny amin'ny lycée indray ve aho vao ajanonao tsy hianatra? Ka zay indrindra retsy a! Efa manaiky izay CC zany ihany ndriko. Zay arikaly ty tsy mbola nanitsaka an'izay varavaran-tsekoly nefa jereo, tratrantitra! Manana ny ampy ihany koa a! Tsy mitovy intsony ny fiainana efa tamin'ny taona 50 sy amin'izao fotoana izao e! Tamin'izany ny mora sady tsotra ny fiainana. Sady koa ataoko fa dadabe anie no tena namelona anao hatramin'izay e! Eny fa na dia amin'izao efa antitra izao aza nareo dia ny fisotroan-drononon'i dadabe ihany no raisintsika isam-bolana. K'izay indrindra ry kalo ty a! Lailay ihany no tsara mianatra izany. Reny mantsy no hamelom-bady aman-janaka e! Efa hoe tamin'ny andro taloha aho izany e! Amin'izao anie efa mitovy ny zon'ny lahy sy ny vavy e! Sady ny fiainana hoa mafy mantsy anao teo amin'izao. Tsy vitan'ny lehilahy irery intsony izao ny famelomana fa tsy maintsy miara-mitady. K'inona anefa no maha ory an-dry teo e? Ataoko manana ny ampy tsika ato an-trano. Manana tany midadasika, tanimboly maro, ampy hivelomana mandrakizay, mahavelona tsara izany. Izany fianarana izany re tsy ho an'ny olona any an-drenivohitra sy miaingitraingitra tsy te hanitsa-potaka. Tsy afaka miala amin'ny fivoarana tsika ry bebe a! Rehefa tsy manohy ny fianarako aho dia tavela eo. Ny olona izao efa any amin'ny taonjato faha-21. Ie ie kala ny tiako izany tsy azo iadian-kevitra mihitsy. Mba jereo ihany re tsy ity fahateranay mivady a! Ka nisy mpanampy teo tsy nataonareo izay hitazomana azoko. Lasa tsy tamana ny ankizy amin'ity toetran'i bebe ity. Ka efa tsy tamana izy e! Aleo andeha fa maika hanambady koa ireny. Ary raha izaho izao no andeha hanambady ry bebe, mba manahoana ny fihetseham-ponao? Mialà lavitra an'izany eritreritr'ndriko izany. Zazakely vao 18 ranonorana io ve dia andeha hizaka kotrokavandra sy hiantsika ny ririnina? Hitanao izany? Nefa raha azoko tsara dia vao 15 taona ianao dia efa nanambady an'i dadabe. Izaho nefa vao 18 taona. Ka farikaly ity ny fiainana taloha. La voilà la réponse. Eh eh alao aho an'ity fa éponge aho éponge. Jereo fa ao amin'ny fitoeran'ny dvio ihany ny éponge e. Salama ve bebe Razery a? Salama anaka. Iza moa ianao fa tsy tsaroako? I Bera kely zanak'i Radoara eny an-tampon-tanàna re a! Hay! Radoara zanak'i Tamavo! Izy indrindra bebe a! Andray anaka izany tsy fitadidiako. Aza omena tsiny fa efa nahazo azy taona e! E e! Tsy maninona ka! Fa ao ve hoa i Olive izay ry bebe a? Toa ao an-trano ao izy ko! Fa inona no ilainao azy? Izany hoe tsy dia izy irery no ilaiko fa nareo telo mianaka mihitsy ka! Odry! Fa misy tsinona re anako! Hilaza loza ve le kely ity? Aleo angamba any an-trano ny hiresaka fa ohatry ny henon'izao mpandalo rehetra izao ko! Miresaka aminao koa mantsy tsy maintsy mivazavaza be! Tena miala tsiny anaka! Efa tsy dia maheno firy ny renibe anao e! Ka ndao ary mandrosoa e! Tena very izany miresaka amin'i Bebe Razery izany. Ary haninona aty koa ary Bery e? Aza hita ka hitonatonana tahaky ny vinany tsy mahare fosa marina. Or kialaliva kely a! Mankanesa aty avara-patana aty aloha ndry fa misy vahiny mitady e! Ho avy ary Bebe a! Aza ela ndry fa maika ny olona e! Bera, fa maninona aty ianao? Tonga hisava ranonando re tsy ary malalako a. Aza dia manaonao foana re ry Bera fa hahita angano aty anie ianao e. Aza matahotra ianao f'efa niomana aho ka. Aiza ve dia ianao irery ny hanan-jo hihaino ny anganon'ireto galy fantsy ireto ato. Aleo koa ny bandy mba handreko. Aza dia misangy ratsy ry Bera. Mandrosoa anaka a! Petrapetra dia lazao ty vaovao. Nga izato nefa toa mbola matory ko. Misaotra betsaka re ry Bebe Razery a! Aleo izy hatory fa nareo mianaka ihany aza anie dia efa mahasolo tena e! Tena hanondrana eto Bery ity marina. Marina tsy efa nitampoka amin'i Bebe Razery ity. Sa za mihitsy no tedavina? Ka ento ry anaka ity vaovao fa aiza ilaozanareo roa mifandinika fotsiny eo a! Eny ary tompoko. Ny fanatsafana hono ahalalana ny ao am-bilany. Dokadokan-draganagana tamin-dragisa koa no nandraisany ny atody hokotrehany e! Ririnina moa ny andro matevina mifanala ka tonga hitady namana nafana amin'ny bemiray ity zanakao lahy e! Izany hoe hanitsan-dranonando re a! Loza marina! Tena adala mihitsy Bera ka! Maninona tsara hoe anaka? Tsy henoko tsara izay lazainao. Mihitsana ahoana ny ranonando e? Dia gisan'iza no lasa hamonjy? Mba lazao mafimafy re anaka fa tena tsy maheno mihitsy ny renibe anao a! Oh ry Bera, aza dia misangy ratsy re ianao e! Tsy izany re ry Bebe Razery a! Efa arak'andro hoa le vary an-tanetinareo eny andafy varatra ka lanin'ny gisa fotsiny e! Ka gisa sy gana mihitsy izany no mihinana azy eny? Dia an'iza ireo gisa sy gana ireo ka? Ataoko mahalala ny anarako izay tompony. Aa, tsy misy gana ka! Mahagaga aho any tsy hijinjanareo azy e! Tonga aty aho saika hilaza hoe sao mba tokony ho raisiko an-tanana ny hanao azy. Hay ve izay izany e! Saika mitady olona haleva mihitsy aho izao kanjo tonga tsy nantsoina nasesika ny razana ianao! Aza dia manao izay hatapaky ny lalan-drako re ianao ry Bera a! Milamina re ianao e! Tsy adala aho akory ka tsy hahalala an'izay ataoko. Ka ianao misangy ratsy ka! Raha henon'i Bebe daholo moa ilay sarin-dresakao teo tsy loza? Maninona tsara hoe retsy e? Atao kitoza ve hono ny laokako e? Fa io koa ve dia tsy vitanao tapak'andro ry anaka? Eny e, aleo fa ezahako re ry Bebe a! Manao izay hahatsetsina ny lalan-drivotra mihitsy ianao ity ry Bera ka! Manahoana ianao madama? Ary vahiny eto am-panataovana angaha ianao izany? Manahoana ny tovolahy? Ie, izany hoe zanatany eto ihany aho fa efa ela tsy nidina tety dia mbola manavao be ko. Dia mba mamonjy ny fetin'ny taranaka izany ianao io? Izay mihitsy ka. Fa saika hanontany kely anao aza raha mety e. Iza koa ary tony madama hafahafa be tony? Jere anie ty paoziny e! Io ve tsy efa 40 taona any ho any? Fa tsy ratsy kosa aloha a! Mbola mitana mihitsy. Ny feo any feno charme. Ny fianjaikany lafatra sy toa manaitaitra izany. Ny tavany amin'io feno kihosotrosotra samy hafa loko. Velona be ny volomasony. Ny loko mena amin'izay midorehatra mena be, mifanaraka amin'ny zipo fohy dia fohy anaovany mihitsy. Ny akanjo ambony moa dia zara raha mitapona ny tratrany. Toa tsy afenina mihitsy ny azy izay mahamenatra ko. Zara aza angamba mitsidika ho tazana avokoa izay takomany. Ary lasa saina be anie lahy izany e! Manontany an'lah anie za e! Azafady madama, ahoana hozy ianao? Aza atao an'izany madama izany moa izahay e! Antsoy fotsiny hoe Voangy dia izay. Eny ary ko! Fa inona moa ilay fanontanianao teo? Hono hoa, aiza ho aiza eto moa no misy hotely hatoriana e? Saika hody hariva ihany aho mantsy nefa feno hono ilay fiara saika handehanako dia voatery miandry taxi-brousse rahampitso miakatra aho. Androany mantsy lahady ka tsy misy taxi-brousse ko. Iny izao no olana ko! Nisy hotely lehibe ihany teto Ampanataovana fahiny saingy maty ilay vazaha tompony dia maty nanaraka azy nikatona koa ilay hotely. Nga ianao tsy manana havana eto ka! Izany hoe ahoana re izany ny ilazako azy aminao hoe tsy tena manana havana akaiky eto aho fa ny havan'ilay vadiko izay no avy eto e! Izy nefa efa maty tamin'ny herintaona. Na misy aza tsy haiko akory hoe aiza ry zareo. Hafahafa izany ity madama ity ka! Hita mihitsy hoe mandainga. Tsy re anie ty fiangolangolany mijery ahy e. Marina tsy tara amiko ty. Efa mandrangilahy ianao ka ho avy aminao ny tsy mety. Aleo koa ampiasaina coco fa tsy. Aleo ary handeha raha tsy mahita ianao e. Dia tsy ilaozan'izay olona ampiantrano akoho ve eto na dia ny androany alina fotsiny aza? Izay fa misaotra betsaka anao. Voahangy a! Miverena aloha e! Tsy maninona fa afaka mampiantrano anao anie aho na dia androany alina fotsiny aza e! Sady za rery mantsy ny ato ka tsy manahirana izany e! Izany e! Fa nankaiza ny ray aman-drenin'ny lahy e? Efa tsy misy ato intsony zareo ka! Dada efa nodimandry tamin'ny herintaona. Neny kosa any amin'ny zokiko any an-drenivohitra efa ho herinandro izay. Hay e! Ka isaorako manokana ary ialahy izany amin'ny fahatsaram-panahy e! Dia mahazo mandroso aho ve? Aleo angamba vita mihitsy ny lanonana vao makato ianao ka! Mahasaro-pisainana ny manodidina mantsy izany. Hitanao ihany fa tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka re a! Sa ahoana hozy ianao? Azoko tsara ka! Aleo ary aloha hiverina kely any am-piangonana aho dia rehefa harivariva aho miverina eto indray e! Izay mihitsy angamba no mety e! Raha mety ary dia aleo maizimaizina mihitsy. Mandra-pihaona vetivety elah. Ie, Bera no anarako. Rahariva izany ry Bera an! Misokatokana dia voain'ny Fa inona koa ary ty mahazo ahy ty? Tahaka ny marary izany foana ny kiboko. Faly sady mitebiteby izany ny ao anatiko ao. Sendra an'izay anjely efa nahazoazo taona nitontona avy any an-danitra aho tiako. Toa lasa faly ohatry ny akoho kely nitsipaza-potsim-bary. Dia inona no ataoko? Aa! Ohatran'ny tsy sahy hampiantrano an'iny anjely iny indray aho ka. Sao hidiran'andro eto. Nefa ny trano ve moa no tsy hitany e? Marina tsy miandry masoandro mihorirana fotsiny iny dia tamy eo. Dia ahoana koa nefa ny amin'i Oliva? Sahako ve ny hanitsaka ny fitiavako an'iny? Fitiavako? Fitiavako sy tia ahy ve nefa izy dia oroka kely aza tsy mba nomeny ahy hatrizay ka! Inona no atao hoe mpifankatia aminy? Za nefa tsapako tena tia azy. Izy tsy mety ny alaiko vady fa mbola hianatra hono e, tsy avelan'ny bebeany sy dadabeany hono e. Ny tovolahy mitovy taona amiko izao efa niteraka roa farafahakeliny. Ny fananana mba misy nolovaina ihany reto ataoko fa hahavelona tsara anay sy Oliva rangahy. Aa! Ny tena marina izy mihitsy no tsy vonona e. Ekeko fa tiako izy saingy akoho tsy naneno takizay rangahy efa lanin'ny kiary a. Ny valala koa tsy indroa mandry am-bavahady ka aleo velesina ny vy dia mbola mafana ko ty efa misy manantim-potsiny. Dia nefa ahoana ny taonanay? Marina tsy sahala ny zanany aho, raha 40 taona izy izao, za vao 20 taona monja ve dia handeha hampiakatra azy ho vady? Nefa ny fitiavana koa nge tsy mifidy taona izany e! Mba hitako tany ity boky ity ihany mantsy ilay teny farantsay izay hoe l'amour n'a pas d'âge. Elah ty koa lesy ry Bera toa be fitetika tahaka ny voalavo ka. Ny atsaha zezehana, ny an-tanàna tetehana. Izy aza tsy hay hoe androany alina fotsiny ve ny hitondra an'lah ho any am-paradisa sa mandrakizay ko. Aleo mailo ihany fa sao hanao ganagana mitety asa ka ny tratra mangana ny sakafo tsy azo. Oay! Njay ny an'lah. Aleo hoe tazaniny eto am-baravarankely eto. Io eny. Tena izy io e! Taratarafiny amin'ny telefaonina ny varavarankely. Dia ahoana ny ataoko? Aleo rangahy ampiantranoina fa vahiny mitondra sambarany itony a! Ze lalany any lalany rangahy. Androany izany vao lehilahy elah. Orika Finina ihany ty mbola tsy maty jiro ty e. Mba matoria amin'izay fa mbola be anie ny asa ataontsika rahampitso e. Sady tsy maintsy miakatra eny am-panataovana ry ko rahampitso, mividy siramamy sy kafe ho an'ny mpanao raharaha e. Mandana matory koa nareo e! Androany aho mba nangataka hoe ho an'Ampanataovana fa fetim-piangonana an, za tsy navelanao. Zany koa hoe dia atao mankarary saina ry an'ity a. Isak'alahady ndroko miakatra eny foana fa androany mba tsy lasa. Fa tsy hitandroko nga dadabe-ndroko tsy salama tampoka io e. Mandehana re matory ry bebe fa aza mila vanona eo a. Mbola hamerin-desona aho fa efa ho herinandro sisa dia hiditra hianatra. Kizitinjitiny tsy amin'ahoana koa ikala kely ity. Mba omeo aty io tongo-boloko io ka, dia matoria amin'izay. Dia mandehana matory ihany koa fa mahakamo. Izaho izany malahelo be amin'i Bera. Gaga angamba izy hoe naninona aho no tsy niakatra tany androany. Nefa isak'alahady izay mba mihaona foana. Izaho mivavaka maraina dia mankany. Avy eo miaraka manondraka eny an-tsaha izay rehefa alahady hariva. Io fetim-piangonana io koa izao no anton'izao ka. Dia tsy afaka nankaty izy ny hariva. Izao rangahy raha mba nisy telefaonina nampiasaina dia mifampiantso. Efa mba impiry koa moa izany nangataka tamin'i Bebe hoe hividianana telefaonina fa tsy avelany e. Manimba saina hono ireny e, mandany vola e, sy ny sisa Nefa tsy hainy ny soa azo avy amin'izy ireny. Hum, manahoana re ianao izay ry Berana e? Ohatran'ny malahelo be anao tampoka izany aho. Aza manahy ianao fa porofoko aminao amin'izay rehefa mihaona isika fa tiako ianao dia horohako eo amin'ny molotra rahampitso. Ahoana? Ampy anao tsara ve ny sakafo hariva teo ry Madame Voainga? Ampy sady matsiro be letsy a! Ary tena namonoa lafatotra koa matavy mihitsy aho an! Ka mampivahiny anjely ve dia ravimbomanga sy sosoa no aroso e! Sady efa leo an'izany anie izay aty e! Fa ialahy hoa toa tsy dia nahinana betsaka e! Sa tsy salamalama ka malain-komana? Efa tena voky aho ko! Ampy ahy tsara iny! Izay aty koa anie rehefa andavanandro vao tena mery misakafo be e! Satria mantsy miasa sady fararano izao dia vary no tena betsaka vokatra. Ny laoka indray moa dia miaina amin'izay zava-misy rehetra eny e! Rehefa tsena ihany vao miloaka hen'omby na henakisoa. Fa nanatsara zavatra be kosa aloha ity divay nentinao ity e! Mamy ery izy izany. Angamba koa variana nisotro azy ity aho dia tsy nahinan-kanina ko. Izany e! Sady amin'ilay tsara mihitsy iny an! Avy any Fianarantsoa any mantsy izy iny. Ao, ampio raha mbola hisotro ialahy. Ody risika koa nge iny e! Raha ny fahitako an'lah izao mantsy an! Tena mbola vao mana voalalao mihitsy ko! Tena ok izay marina e! Efa be izay laniko izay. Ao moa letsy a! Fa tena gaga aho letsy ry Bera miditra ato an-tranon'lah. Fa ahoana? Ka trano efa taloha ihany no fahitako azy ny avy any ivelany nefa ny ato anatiny tena ahitana zavatra moderina betsaka ko. Tena mahafinaritra ka. Aiza koa e! Aza te manao izay mahamenatra ahy re ianao a! Jereo anie raha tsy efa mivoara mena be ny takolako e! Aleo ary hoe hotsongoko. Maninona ary ahy izany? Ry lanitro, mitsangam-bolo be ny vatako. Jereo raha tsy safosafony daholo ny vatam-pehako. Dia inona no ataoko? Tsy mbola nisy ohatr'ity hatrizay niainako marina. Ary maninona ialahy e? Aza mikoropaka fa anjarako indray nge izao no manome izay azoko omena e. Rehefa avy eo an, hita eo ihany izay fony lamba omena anà. Aleo atao akany mety zavatra ity ry Bera a. Sady mbola ho ela anie vao maraina ny andro e. Sa ahoana ry Bera keliko? Inona no ataoko? Fakam-panahy be ty. Dia ho lavo ve ny fitiavako anao ry Oliva keliko? Tsy mena miraviravy intsony ity fa efa mavo manadala fanahy mihitsy. Bera keliko a. Ahoana izay ry voangy beako? Miandry an'ilay eny am-pandriana aho an. Izay fahalamina aloha no vilia avy nisakafoanantsika. Izany an. Loza ity marina. Te hividy ny lohany ialahy ry Bera nefa matahotra ny masony. Dia ahoana re ny ataoko e? Ary tena mbola mihidy be anie izany tranon'i Bera izany e. Nefa efa amin'ny enina maraina izao. Sa izany lasa aloha? Izaho koa moa tsy andriko izay hifohazana maraina hankenesana tiako. Ny taxi-brousse première ligne aza efa lasa tamin'ny dimy sasany. Sa sao dia lasa niakatra maraina any ary Bera nitsidika an-dreniny? Nefa ve tsy nidina namonjy fetin'ny taranaka omaly ny reniny e? Raha araka ny tantarainy tamiko mantsy dia izy irery no toka-monina ao hatramin'izay tsy nifampiresahan'izy sy ny zokiny vavy izay. Hany ka lasa niakatra any amin'ilay zokiny ny reniny rehefa mba malahelo azy. Raha amiko aloha dia olana mbola azo alamina tsara ny amin'i Bera sy ny zokiny e! Izany nefa dia tsy zakany fa lazainy fa mampalahelo be ny tantarany. Aza hita ka lasa niakatra vao maraina tamin'ny première ligne izy. Nefa anie toa tsy mihidy aty ivelany ny vavahady e! Tsy fanaon'i Bera mihitsy izany manidy vavahady izany. Misy fotoana mantsy izay miaraka mankany aminay dia miara-manidy ny trano. Matetika misy gadana foana eto ivelany eto ary misy rojo mihitsy aza. Mino aho fa ao izy ka. Mety mbola matory maraina fotsiny. Aleo antsoiko mafimafy. Bera ô! Bera! Ao ihany ve ianao izay? Izany kosa fa misy mamoha varavarana mankao an-davarangana ka. Ahoana izay? Iza ny tadiavinao? Iza koa io vehivavy io? Sa ve zokiny vavy? Mety ilay zokiny vavy io izany. Ary efa nilamina ihany izany ny fihavanan'izy dahy a! Tsara kosa izany. Ary efa ao koa izany ny reniny raha izany? Iza moa no tadiavinao e? Ohatry ny olona marenina. Mihanahana eo fotsiny. Saika hitady an'i Bera anie za azafady indrindra e! Fa andro vao maraina amin'ny firy koa izao e? Mbola matory be izy. Aleo rehefa kelikely ianao miverina. Eny ary tompoko ô. Mba lazao anie izy hoe handeha hiantsena kely vetivety aho dia miverina eo e. Nitady teo i Oliva azafady indrindra tompoko. Dia mamerina ny fialan-tsiny. Tena ilay zokin'i Bera mihitsy iny raha araka ny toetrany. Raha ny filazan'i Bera tamiko mantsy dia hoe olona miavona izay ilay zokiny. Nefa na izany aza ve dia ohatr'izany ny fandraisana an'izay olona mitady? Shh! Izaho koa moa tsy mahalala fombako. Tokony niantsena aho vao nandalo tety. Amin'izay azo daholo ny entana ilaina dia mody fotsiny rehefa avy miresaka amin'i Bera. Nefa aiza koa moa misy mpivarotra vao maraim-be izany e? Adala mihitsy rehefa aty ka. Aleo aloha hiandriandry tsena misokatra any ka, avy eo miverina eo. Loza marina. Efa amin'ny firy izao? Tena efa amin'ny fito maraina. Voahangy. Aiza izy? Aleo hoe jereko ao an'efitrano ao. Za koa tena raiki-tory teto marina. Toa tsy ato. Fa lasa aiza ary? Fa naninona koa ary aho alina e? Tena tsy nisy tsaroako intsony marina izay zava-niseho. Hay! Zay vao miverina ato an-tsaiko. Mamo be an'ilay divay nisotroako aho kay dia tafajanona teto ambony latabatra teto. Ary soa ihany izany. Misaotra an'Andriamanitra marina. Raha ny tohiny tena nihidikizo aho a! Nefa lazain'i Voangy hoe ody risika hono iny. Toa vao maika aza nampatoriko. Fa lasa aiza aloha Voangy e? Sa efa lasa? Aleo aloha hoe jerena ny trano. Aa, tena tsy ato e. Efa lasa angamba. Tsy ato intsony koa ny poketrany. Nefa tsaroako tsara fa nipetraka teto anie iny e. Loza marina, ary toa mikisaka anie ny kidoroko e. Sady rovitra mihitsy anie izany e. Dia toa mivoha midanadana daholo koa ny lalimoarako. Fa iza no nikarokaroka tato e? Andriamanitro ô! Tena nisy namaky ny tranoko. Nampiantrano anjely mainty aho marina. Mpangalatra sy mpisoloky kay le voangivoangy tsy vanona iny. Dia inona no ataoko? Lasa tato daholo ny vola beako. Very aho tahiry rehetra hoentiko hampiakatra ny zana-bory mangako. Oliva, very aho e! Iza indray re izany re lanitro? Iza izao e? Za ihany re ry Bera a! Olive izany. Soa ihany fa tsy tratran'ny tato ilay tsy vanona iny. Aleo aloha alamiko faingana ireto dia mitony tsara ka. Za kosa aloha tsy hilaza an'izao amin'i Oliva mihitsy e. Bera! Voay rehefa mbola maika hody anie za e. Manahoana ianao? Odry! Ary maninona ity ianao toa tsembotsembon-dratsy be? Tena vao izao mihitsy anie aho vao tafafoha e! Ary maraina koa anie ianao izany e! Dia tsy ampandrosoana ve? Sa misy vahiny? Vahiny? Fa ahoana koa no nahalalanao an'izany e? Ka efa tamin'ny maraina anie izaho no nandalo teto e! Dia ilay vahininao no namoha lavarangana teo. Mbola matory hono ianao dia lasa aloha any an-tsena. Loza ny ry razako. Na tenay tsy azo ity moa ny atanambotsitra. Very elah ry Bera kely. Sarotiny be angaha iny zokinao iny ry Bera? Zokiko iza? Ka le niresaka tamiko tamin'ny maraina teo ka. Sa tsy zokinao iny? Nefa raha ny fitazanako azy lavitra dia izy mihitsy. Na ilay toetrany aza tena arak'ilay notantarainao tamiko mihitsy. Ie, tena izy mihitsy izay hitanao izay ka. Fa zany anie no tsy ampidirako anao ato an-trano e. Mbola tsy niresaka tamin'izy sy mama mantsy aho momba anao dia aleo aloha hiandry kely. Aiza re izany ry Bery e! Tsy izany fa nalahelo be anao aho e! Tsy nahita tory mihitsy hatry ny alina. Tsy andriko izay haharen'ny andro ankenesako aty. Izany ve? Fa ahoana hono e? Rehefa nandinika aho ry Bera dia aleo lazaintsika amin'i Bebe sy Dadabe ny fikasantsika. A! Odry! Fa inona koa no mahataitra tampoka anao eo? Jereo anie raha tsy vaky ilay vera teny an-tananao e! Ary nataonao inona koa izao iny? Aa! Nisotroako rano mangatsiaka maraina ity ka! Faly loatra fa nanaiky ihany ianao. Eny e! Fa tsy voatery izao dia izao anie izany e! Resaho tsara koa aloha zokinao sy ny reninao. Mino aho fa azo ifampiresahana tsara zareo ary efa niravina koa angamba ny olanareo mianadahy ô! Raha mba fantatrao mantsy ny zava-miseho tato tsy hiteny an'izany ianao. Bera! Fa maninona ianao e? Aa! Lasam-borona kely aho e! Faly loatra. Lasam-borona ahoana koa? Lasan'ilay vorondolo be hoa ny saiko e! Vorondolo? Lasan'ilay vorondolo be ahoana koa ny sainao? Nisy vorondolo be tato alina nanenoneno teto an-davarangana teto e! Tena tsy nahita tory mihitsy aho fa natahotra. Izany ve? Ampafirin'ny any aminay nefa izany e! Izay aloha fa handeha aho e! Eny ary e! Dia aza manahy ianao fa ilazako zareo. Bera? A? Ty amin'izay ilay nitadiavinao hatramin'izay? Andray ry Oliva, misaotra. Dia aza mandefa fisainana any amin'ny vorondolo izany intsony fa efa maraina izao ny andro e! Eny retsy ry vorodamba keliko a! A? Voromanga keliko mantsy e! Hay efa tonga ndry ko! Eny re ry bebe a! Tsisy adino ny entana a! Dia tsy haiko indray aloha izay mbola hitanao adino ao e! Izay nataonao lisitra rehetra izao efa azoko daholo. Kafe, siramamy, solitany, mofo sy dibera, ary ny henakisoa sy hen'omby atao laoka hampijinja vary rahampitso. Rehefa azo daholo dia efa mety e! Izay tsy ampy hanirahana an'ilay tonta amin'ny bisikileta eny ihany. Fa tonga re tsy dia ato koa ny laoka atoandro a! Ô ry bebe a! Mba reraka anie izaho e! Sakafo maraina aza tsy marapaka dia efa izany sahady. Ka efa nofonosiko tsara eo ange ny sosoa maraina andriako e! Rehefa lany io dia ato koa ny malemy tsara ny tsaramaso ny hena. Za andeha hanatitra kafe an'ireo mpijinja any an-tsaha. Andraso vetivety dia hiaraka isika sy bebe e! Esy! Indry aho izao vao andeha hihinana soa maraina ko rahoviana koa vao ho lany eo io? Hitako ihany ny fihinandriko sakafo maraina fa ohatran'ny manisa vitsika mitsingintsingina. Rehefa vita ny sakafon-dry dia ataovy malaky ny fanokolana an'ireo laoko ireo sao dia tsy malemy ny sakafo e! Zay fa lasa ah! Rahoviana indray anefa izaho vao tafaresaka amin'i Bebe? Tokony resahako taminy teo momba an'i Bera. Nefa ve izy maika iny marina mafy raha misy miditra amin'ny sainy izay lazaiko? Aleo aloha hisakafo dia lazaina amin'i Dadabe e! Aleo izay no ataoko dia avy eo Dadabe no miresaka aminy indray. Orika Lalima, hay indriko teo e! Ato ihany aho Bebe a! Misy ilanao ao maika angaha? Mbola mandroso kitay amin'ilay laoka aho e! Ohatry ny mafimafy mantsy ilay tsaramaso ka sao dia tsy masaka eo ny sakafon'ny mpanao zavatra. E e, ary aleo izany ho any izany ko, ndry mbola sahirana. Fa ampy tsara ve aloha ny kafe naterin'i Bebe tany an-tsaha ho an'ny mpijinja vary e? Ampy tsara ka, saika tsy lany azako. Fa mba nanahoana hoa ny fahitan'i Bebe ny vokatra teo amin'ilay valabe e? Mba misy betsaka ihany ve? Mba hisy 20 kitapo any ho any angamba io ko. Fa tsy izany anie anaka no resahako amin-driko e! Fa inona ry Bebe? Araka ny resaky ny mpijinja sy ny mpitaom-bary reniko retsy dia izao a! Toa hoe misy vehivavy izany moa no mandehandeha tsy fanta-deviana e! Toa misoloky sy mamitak'olona fotsiny no ataony. Tamin'iny herinandro iny hono izany a! Fetsy hono izany sady mahay mandrebireby ny tovolahy ary amin'ny bika sy endrika no ampandrosoany azy ao an-trano e! Raha araka ny filazan-dRatory dia hoe efa saika voa hono izy raha tsy ny vadiny no tonga saina. Nifanenjehana tao hono izany vehivavy izany e, saingy tsy tratra mihitsy. Mahay mambabo maso ny tovolahy hono izy izany ko. Tsy azoko mihitsy anie izany resak'i Bebe izany e. Mpisoloky ahoana koa? Sao dia mba ny sofin'i Bebe indray ary no diso fiheno tany ka. Ka efa nivazavaza be mihitsy anie Ratory nilaza an'izany teo am-potosofiko teo e! Tsy mahagaga izany ry Bebe a! Efa tsy hitan'ny olona intsony izay hivelomana. Mety olona avy any an-drenivohitra any izao izany no midina aty. Mihevitra ny tambanivohitra ho vendrana dia handeha hanambaka. Izany anie ry Bebe no ilazako hoe ilaina ihany ny fianarana mba tsy hanambakan'ny olona amin'ny fijery sy bika e! Inona no idiran'ny alika amin'izany ry Kanaka ety a? Bika hoa fa tsy alika e! Hay, izaho ve maheno e! Ataovy mafy rehefa miresaka amiko ka! Izay aloha fa andeha hijery gony aho e! Tsy ampy ilay efa lasa any mantsy ko! Bebe a! Za nefa izao saika hiresaka kely amin'i Bebe. Eh eh! Tsy manana fotoana amin'izany aho. Ry Bebe koa izany rehefa izy no mila resaka amiko dia manam-potoana fa rehefa ny olona dia tsy manana. Dia inona re no ataoko re Ndriamanitro? Foana daholo ny tahiriko tato. Lasan'ilay vorondolo tsy vanona iny. Marina raha tsy hembotra indray izany ny raharahanay sy Oliva raha izany. Very aho e. Sendran'izay tsy vanona. Hadalana koa ny an'i Laribera. Izao elah nitetika arivo maty an-tapitrisany. Tahiriko efa an-taonany ireny vidim-bokatra sy karama kely azo hatramin'izay ireny. Dia inona izany ny fampanantenana poakaty ho lazainy amin'i Oliva raha izany? Marina tsy lazainy hoe mandroso miembotra tahaka ny lelin-jazo eto aho. Izaho kosa aloha tsy hilaza aminy izay zava-nitranga teto izany e! Raha izany no fantany tsy hiafara hatramin'ny fisarahanay e! Aleo hilevina miaraka amiko any ny tsiambarateloko ka. Aleo miezaka mitady indray rangahy. Mivarotra tany kininina sy tanimbary vitsivitsy dia tafaverina iny e. Misy resaka ho resahako aminao. Mino aho fa hifanojo ny resatsika menaka e. Ianao moa izany ry Bebe dia rehefa ianao ihany no malalaka vao afaka miresaka isika. Rehefa ny olona no miteny dia tsy afaka ianao. Ka amin'ny alina tahaka izao ihany anie anaka no firesahantsika e! Atoandro mora be ny asa ataontsika ko! Ka za nefa izao mbola hamerin-desinako. Efa akaiky anie ry Bebe ny fidirana e! Manan-danja be amin'ny fiainanao re ity resaka ity e! Eny e, ka lazao ary izay resak'i Bebe e! Avy eo aho milaza izay lazaiko. Ka zao re anaka, rehefa niresaka izay sy ny dadabenao dia nambarany tamiko ny fanirianao, misy izany tovolahy izany hono any vonona haka anao ho vady? Aiza kosa ry Bebe a! Sao dia tsy henonao tsara ny resak'i dadabe? Tsy mbola vonona hanambady izany aho fa vao olon-tiako fotsiny izany. Eny e, izy anie vonona fa izaho mihitsy no mbola tsy vonona e! Mbola te hanohy ny fianarako mantsy aho. Eny re anaka, na vonona ianao na tsy vonona dia tsara ho entanay izany tovolahy izany ko! Raha amiko aloha dia izay no faniriako e! Efa lehibe ianao ka afaka manana ny safidy anao malalaka tsara. Izany ve ry bebe? Nefa anie vao tsy ela akory ianao izay no nizingizina tamiko fa tsy mety aminao izany amin'ny taonako e! Ee, mba fahasarotam-piaro kely ne ry anaka iny a! Ataonay ahoana moa ny hihazona anao rehefa hikopa-kelaka ianao e? Misaotra bebe a! Izay vao fantatro tsara ianao. Haiko ny hasarotanao amiko saingy aza manahy ianao fa tsy mbola nambady akory aho fa mbola hianatra. Ny fitiavako no efa nifotan'i Bera ka tsy azoko ampatoriana intsony ka hoe afenimpeniko anareo ny fiarahanay. Hay ve izany ka ilay tovolahy tonga teto zafikeliny Raketamavo eny an-tampon-tanàna no ilay olona tian-dRiko e? Izy indrindra ry Bebe a! Ary efa izay mihitsy no anton-diany tamin'iny saingy mody navilin'ny resaka vary an-tanety. Haiko tsara ny renibean'izy iny ka! Olona manana ny maha izy azy ireny ko! Tsara taranaka ireny anaka! Mino aho fa manana fitondran-tena matotra izy iny ko! Aza mbola misaina an'izany tokantrano izany hoa Bebe! Mbola fiarahana madio fotsiny ny anay sy Bera. Ka valeso re anaka ny vidy amin'ny mbola mafana! Sao maty mangateko ao fiarahana ka hifandany zara fotsiny eo e! Inona izao no mampiseto an'i Bebe eo? Ka misaina ny tantaran-drain-dreko re aho e! Tovolahy anie izany fahavelony e! Fa saingy sendra mifangorobavy nahafoany hatramin'ny ainy mihitsy ko! Eny tokoa ary Bebe! Azonao lazaina misimisy ve izany tantaran-dray aman-dreniko izany? Sao mba fotoana izao ry Bebe a! Raha sitrakao nefa. Eny anaka, azoko ambara aminao ka! Ankoatran'izay efa mba henonao ihany e! Tsy vato aman-kazo akory ianao ka tsy an'ireny tsofin-dresaky ny fiaraha-monina. Ka hoe nto ary fa vonona ny hihaino anao aho e! Zao anaka, tovolahy nilofo tamin'ny fianarana tokoa raha ny rainao izay. Lahy tokana hivady anie iny e! Efa somary lehibe taona mihitsy izay vady vao nahazo azy. Nanana olana be re tsy aho tamin'ny fahatanorako a! Salama finy ihany koa ka tsy nety nahazo zaza izay mivady e! Araka ny teniko teo dia tena nilofo tamin'ny fianarana ny rainao e! Ary lasa niakatra tany an-drenivohitra mihitsy aza. Loza anefa no niseho fa mbola tsy naharitra roa taona koa dia niverina. Nitaritarika ny reninao fa bevoka hono ity reninao. Dia tsy maintsy niroso tamin'ny raharaha. Izany ve ry Bebe? Izany retsy a! Dia inona ny fanapahan-kevitra noraisinareo? Nga moa nisy azo atao re anaka? Za koa tsy nanan-tsafidy fa nanaiky izay safidiny ko hatramin'izao dia mbola manenina foana aho e! Fa ahoana kosa no nanenina ianao e? Ka rehefa nasaina nentin-drainao taty ity zazavavy dia efa tsy azokazonay mivady. Fa ahoana kosa ry Bebe a? Voalohany indrindra aloha dia tsy fanta-pototra, toa mandaingandainga izany na ny paoziny aza ko. Na ny dadanao aza anie tsy mahalala izay tena fiaviany e! Fa toa hoe ray toerana tao amin'ny CT tao fotsiny hono. Dia bevoka ilay ikala kely. Loza izany ry Bebe. Dia avy eo aloha nilamina teny ny fiainana e! Ianao rahateo efa kely sisa dia tonga. Saingy tanatin'izany ny rainao nalefanay nanohy fianarana tany an-drenivohitra tany ihany. Dia isan-kerinandro izy vao midina aty. Rehefa teraka anefa ianao dia nisy fifamaliana tamin'izy ireo. Fa fifamaliana ahoana ry Bebe? Ka nolazain'i Dadandriako taminay fa tsy zanany aloha ianao fa zanak'olon-kafa ianao e! Nifitahan'ny reninao izy. An! An indray ry Bebe! Izany ve? Dia vitan'ilay reniko ve ny namitaka ny raiko? Azafady anaka! Saika tsy ho lazainay ihany izay fa rehefa nifampidinika izay dia aoka lazainay aminao ihany ny marina e! Bebe a! Dia tsy zafikelinareo akory izany aho? Ah indray ry Bebe! Zanak'olon tsy vanona tsy faka taranaka rehetra io! Ny tena raiko niteraka ahy izany tsy fantatro hoe iza! Ny reniko koa olona vehivavy tsy mataho-tody! Ah indray ry Bebe! Menatra anareo aho! Hay ve izaho ity ka tsinontsinonareo akory e! Aza miteny an'izany ianao anaka. Efa notezainay olom-banona ianao ka na zana-borondolo ara tonga voromanga. Tena tohina ny foko. Sambatra aho manana anareo sy dadabe e! Aza manahy fa tena ho zaza mendrika anareo aho ary zana-boromanga tokoa fa tsy zana-borondolo. Eny re anaka, mba lazao amiko ary le resaka tianao ho lazaina e! Tsy misy intsony re ry bebe a! Iny efa niresahanao iny. Efa nampitahan'i dadabe taminao ihany koa e! Sady mbola tohana be ny foko mantsy izao. Aleo rahampitso miresaka misimisy kokoa. Eny ary re anaka, dia aiza misaina zavatra hafa loatra fa tonemo fo e! Ka efa azo daholo ve ny zavatra ilainareo rehetra ry Oliva? Sao mantsy mbola misy adino ka voatery hiverina indray ity ianao. Ianao koa? Ka tsy satriko aza ve hiakatra aty mazàna mba hahita anao? Bedin'ny bebe anao amin'izany ianao fa tandremo a! Za anie mahatsapa fa tena ianao sisa no iankinan'izy mivady lehibe ireo amin'izao fahaterany izao e! Eny e! Haiko tsara izany saingy na izany na tsy izany aza anie mba manana ny fiainako koa aho ry Bera e! Tsy laviko ho ahy izany ry Oliva a! Fa amin'izao aloha jerena ihany ny fahateran'izy mivady. Mahagaga koa ianao ry Bera. Fa ahoana? Toa ianao indray ity manao izay tsy hifankahitantsika. Izaho anefa efa nanao ezaka be hampahalalana anao amin'izy mivady. Ary niezaka koa aho nampahafantatra ny fisianao tamin'izy ireo. Tiako anie izany finiavanao izany e! Ary sanatria raha hoe malaina araka ny teninao ny hihaonantsika aho. Satriko ary izany nefa aleo mba jerena amin'ny fo tsy miangatra ny zava-misy e! Izay aloha e! Fa ianao ity moa izany tsy handeha hanatitra indray? Mbola misy manahirana kely ahy izay re ry malalako a! Aleo fa rahampitso aho hijery an'ilay tanina eny akaiky eny e! Misy olona hividy azy mantsy dia mitsirika mijery eny aho. Fa maninona ianao no hivarotra tany? Be dia be anie ny vola ilaintsika ry Oliva amin'ny fanomanana ny raharahantsika e! Aza adino fa mbola manaraka tsara ny fomba fahiny rehetra ny aty amintsika ka tsy hivoaka moramora foana amin'izao ianao sady tsy maintsy ampy tsara ny fanaka atao fomba amin'izany. Fa fombafomba ahoana koa fa tsy azoko izay lazainao? Ka ny saravoka! Izany anie mbola tena mipetraka aty amintsika e! Ka izany mihitsy no tsy azoko ry Bera a! Maninona moa raha atao tsotra amin'izao e? Ianao moa dia mihevitra fa hanaiky mora amin'izao dadabe sy bebe anao raha tonga any izay mianakavy hangataka anao nefa tsisy tanteraka izany saravo izany e! Fa inona anefa izany e? Le hoe saravo ve? Ie. Zao e! Rehefa hivoaka hanambady ny zatovovavy iray dia mila manana fanaka feno izy mivoaka miaraka aminy ao mba ho fananana any an-tokantranony. Ka zay ne no miantoka an'izany ry Bera raha ny fahazahoako azy fa tsy nareo mihitsy e! Eny e! Tsy laviko anie izany e! Nefa imason'olona ihany izany fa za no tena miantoka an'izany rehetra izany. Tsia! Ianao koa izany dia misahirana. Aleo re amin'izao fa ho lazaiko amin'i Bebe a! Tsy mety izany ry Oliva a! Eo no tena ahitana sy hitazanana ny herim-pon-dehilahy. Ka sahirana eo ianao ko! Ho an'iza moa no isahiranako fa tsy ho anao ka! Fa zay aloha e! Za mbola hivily kely ato amin'ny biraon'ny zandarma ato. Dry, fa hanao inona koa ianao? A, a, misy zavatra kely jereko izay aho e! Nampanantsoin-dry zareo aho mantsy ka tsy afaka handeha any intsony ko. Fa misy inona ry Bera? Tsy fanaonao mihitsy anie izao manafina amiko izao e! Inona ary no afeniko aminao eo fa ndehana aloha mody fa atoandro ny andro e! Sady efa sasa-miandry anao izay izy mivady any an-tanàna. Eny ary e! Dia miandry anao izany aho rahampitso an! Eny re ry malalako a! Zay fa mandra-pihaona. Bera a! Tsy menao oroka kely kory ve za? Eo ary e! Dia tongava soa. Misaotra. Saika vaky ambatolampy teo ny marina. Sa kosa aloha tsy hilaza aminao ny zavatra nisy izany e! Iza no hitony teny eo? Raha izany no fantatr'i Oliva tsy loza. Aleo aloha afenina fa sao mihemotra eo iny ko. Lazainy fa kolam-bohatra eo aho. Fa zany eo ihany fa tena voa mafy aty k'ty. Tsy fandinihan-tena kely fotsiny ny nafoana ny tahiry rehetra. Zany tokoa ny hoe ny ratsy tsy misy tandroka ka. Vahivavy lehibe sahalan'ireny ve leretsy dia biby fanahy. Ary kay efa tena nalaza be teto mihitsy fa mpisoloky gaigy vavy iny ramatoa iny e. Raha ny feo mandeha mantsy dia hoe olona mahafantatra tsara ny aty Ampanataovana sy ny manodidina iny ramatoa iny. Dia mivelona amin'ny fisolokiana tahaka izany mihitsy izany iny e. Aa! Aleo aloha amboarina tsara ny fihetsika sy izay tokony lazaina ato ka. Tsy maintsy mametraka fitoriana na hita iny na tsy hita e. Dia faly miarahaba anareo roa rankizy a! Misaotra bebe Razery a! Ianao nikolokolona lehibe no tena isaorana ko! Za mantsy nandray vonona sy vanona ka mendrika anareo mivady ny voninahitra. Izany mihitsy ry bebe sy dadabe a! Nareo mivady no naha-toy izao ahy. Raha tsy teo nareo dia asa izay niafarako. Angamba dia lasa mpiasan'olona sy mpirenireny nameno ny arabe an'Antananarivo. Oka re izay anaka. Aleo lasa opa lasa e! Fa ny ho avy no banjenina. Efa lehibe ianao izao fa afaka mandinika tsara ny ho avy ianao e! Eny re ry bebe a! Safidin'i Oliva ny mbola hanohizany ny fianarany ka aleo aloha miandry kely ny soratra sy ny fanamasinana ny fanambadianay e! Vao fisehoana sy savaranonando fotsiny iny vitanay iny. Ny enti-manana amin'izay rehetra miandry koa moa mbola hangonina ko! Izay mampety ny fiainanareo rankizy atao tsara. Saingy mangina izao zahay ilaozan'ikala hariva keliko. Bebe a! Za angaha andeha ho aiza e? Eto ihany aho fa tsy mbola hipetraka any an-tanàn-dehibe e! Aleo aty no mipetraka. Zany ve anaka? Tena fanirianay tokoa izany ka. Mbola handinika tsara an'izay atao aloha izay ry Bebe Razery a! Fa ny amin'izao aloha tsy ho aiza izy fa ato ihany ka! Za koa moa mivezivezy eo ihany. Aleo aloha hifantoka tsara amin'ny fianarana izy e! Sady efa anatiny tsara koa izao. Misaotra re ry anakisany ô! Avadiko kely aloha ny resaka e! Ny amin'inona izany ry Bebe? Izao rankizy a! Tratra ao amin'ny toby-jandarma ao moa izany vehivavy mpisoloky malaza izany e! Tena tsara kosa izany ko! Aleo mihitsy faizina any fa tena mambotry vahoaka sy mamely ny majinika. F'inona koa ity mampisendoatra anao tampoka teo ry Bera? Heverinao fa tsy marary nga ny foko tamin'ny nahazo ahy? Vehivavy tsy vanona mpamosavy toetra sady makorelim-bavy. Fa angaha efa tratran'izany ianao? Aa, Lenaivo namako no tratrany ka. Ka hozy ianao hoe ny nahazo anao ko. Ka zay sy Lenaivo anie mpiray antoka ihany e. Tany amin'ilay ry daholo ny volako no mipetraka. Very tany rehefa nampiantrano an'izay vehivavy adala izay le dala. Hay ve nisy an'izany dia tsy nilaza tamiko ianao e? Ka efa ela anie izany ry Olive e. Mety mba hadinoko taminao ny nilaza an'izany. Ka vola be izany ve ny very dia tsy mba nampahafantarinao ahy akory? Dia nanahoana ny tohiny? Ka izany izy efa tratra izany ko. Aleo mihitsy aloha jereko any izany e. Sady hampiantso an'i Lenaivo koa aho sao tsy fantany hoe efa tratra ilay vorondolo tsy vanona mivoaka alina mpanrangilahy iny. Izay fa rahariva mihaona e. Eny ary e! Oudry, tsy azoko mihitsy izy iny ry bebe a! Mandehana sambory haingana! Mbola ao am-bavahady izy izay! Ka le fihetsiny tampoka teo ne no tsy azoko e! Eh eh, tsy dia misy henoko koa izay resakareo teo ka! Fa izy miendratsendratra be iny no tazako ko! Sa misy idiran'ilay resaka mpitsoloko vavy izany? Vao maika le miresaka amin'i bebe no manahirana. Aleo arahako any izy fa tsy azoko mihitsy e! Amin'izay mazava tsara amiko. Ka raha ho any ihany riko dia endraso aho fa misy zavatra alehako eny e! Haingana ary bebe e! Andraso vetivety aloha ka! Aleo jereny ny karainy sao mihoaka ao. Ary be olona be mitangorongorona koa ny ato izany ry bebe e! Ka maika hijery izany mpisoloky vavy izany ny olona ko! Jereo anie raha tsy lehilahy daholo ireto mitangorona ireto e! Reo zany zao fa vonto tao daholo ko. Zany ve ry bebe? Mahatsikaiky koa zany ko. Mba tahaka an'iza loatra re zany ramatoa mpisoloky zany e? Ka aleo akia miditra ao mihitsy hijery an'izany a! Aa, za angamba andeha ho any amin'ny bera ry bebe fa jereko eto ianao avy eo a! Ka bera kely ndriko mihitsy aza io tazako mifanazava amin'ny zandarmie ko. Jereo avy eto anie e! Eny tokoa ry bebe. Fa inona no idiran'i Bera amin'ity raharaha ity izany e? Ary raha izao fahitako azy izao anaka dia anisan'ny voasoloky koa ny endriko. Loza marina, tratran'ny tany. Aza dia miteniteny foana re ry Bebe fa Bera koa ve dia ho tratran'izany a? Ka io ny endriko, maninona aty fotsiny io? Aleo ry Bebe atonina any mihitsy a, amin'izay mazava be. Ka ndao ary e! Odry, ary inona no ataonao aty ry Bera? Olive, fa maninona aty koa ianao? Za aloha valiana e! Ka tratra ato anie le ramatoa nisoloky an'i Naivo e! Zany ve? Dia aiza izany ramatoa izany? Ka naverin'ny zandary nanidy ao aloha fa mihorakoraka mafy ny olona hoe atao fitsaram-bahoaka hono dia. Fa aiza izany Naivo? Ka i Naivo izao tsy afaka fa mbola namita asan'olona honiko dia izany ny solony aty. Orbera! Fa ianao ity ve dia tena efa lany atao e? Inona ary no idiranao amin'izany? Ka efa nolazaiko taminao nefa ny volako iray manontolo no voasolokiny tany amin'i Naivo tany e! Tsy hamelako io. Zavatra mpisoloky sady mpangalatra gaigy vavy. Zao rangahy fa nangonana serim-po nandritra ny firy taona, nafoy tanatin'ny iray alina monja. Ka nen'i Naivo ne zany hadalana ry Bery e! Matim-bavy loatra ka zao nefa rano. Zany kosa anie ry Olive e! Izy aza mba voako. Ka raha tsy nampiantrano an'izany vehivavy izany ne izy, tsy nisy akory ny vola very e! Ka ohatran'ny nanao fanafody mihitsy io ka! Voan'ny fandrekirekena mihitsy izay. Ahoana tsara hoe ry Bera? Nareo ahoana? Nga koa ianao anisany? Oadray! Naivo mantsy e! Ka ahoana izany ny fanapahan-kevitry ny zandarme e? Dia tsy hay aloha hatreto e! Fa ianao irery nga no nakaty? Aa, izay sy Bebe ka! Ary nankaiza ary izy teo? Ary sao dia mba efa lasa? Angamba tokoa. Dry! Fa tsy Bebe Razery ve ry avy nivoaka avy ao amin'ny zandarmerie e? Ie, izy mihitsy io. Ary maninona ity izy toa ohatry ny mitomany izany anie e? Aleo mihitsy aloha ry Be raha antonona ka! Fa misy inona ry Bebe a? Loza ray, loza roa anaka, tena loza! Fa loza inona ry Bebe a? F'inona koa ary ity mitomany ity? Aa, tsy mitomany aho fa sempotra fotsiny ka! Fa loza hoa! Andao haingana aloha handeha hamonjy trano ka! Sao dia torana eto aho raha mitory izao ko! Ao e! Ao ny anareo! Izy mihitsy io! Tena tadidiko! Na dia niova be aza ny endriny! Kala voahirana! Io voahirana reniriko retsy ry Liva kely a! Izy mihitsy io aa! F'inona ary izany lazain'i Bebe izany e? Voahirana reniko izy? Aa! Andao aloha hamonjy tranoko aho! Marina tsy torana eto aho! Ka efa tony tsara any ianao izao ry Bebe a! Inona amin'izay no tianao lazaina fa tsy misy azonay? Ka zao rankizy a! Toneo aloha ny fonareo, indrindra fa indriko ry Liva kely a! Lazao re ry Bebe fa aza dia manao izay hatapaka lalan-drà eo ianao a! Ka zao re anaka, 18 taona lasa izay, 18 taona tsy maty ato an-tsaiko, nandao an'io vehivavy io anao sy ny rainao fa niverina, io izy io fa niverina indray, io ny reninao e! Inona tsara hoe ry Bebe Razery? Ary aiza izany reniko izany? Ka io ao amin'ny birao zandarina io e! Io ilay lazain'ny olona fa mpisoloky, tonga dia afa-baraka tanteraka. Ahoana tsara hoe ry Bebe? Sao dia mba diso fijery ary ianao e? Tsia anaka, izy mihitsy io, kala voahirana. Fa voahirana ahoana koa e? Fa angaha moa tsy hoe voangy ny anaran'io e? Anarana no entin'ny nisolokiana olona fotsiny izany ry anaka, fa voahirana mihitsy no anaran'io. Loza tena loza raha misy mahalala izao. Ndrekiaky ô! Io ve zany ny reninao ry Oliva? Soa ihany marina. Fa inona koa ty lazainao ry Bera? Soa ihany ahoana koa? Marary mafy tampoka ny kiboko izany ka. Aleo aloha hamonjy cabinet aho fa avy eo tantaraiko ny marina e. Inona tsara hoe anaka no lazain'ilay kely iny? Tsy haiko ry Bebe a! Za koa aza mba gaga aminareo mianaka. Aleo aloha heverina eo izy dia hita eo izay tiany lazaina e. Fa ianao koa aloha tokony hanazava amiko izay tena tianao resahana teo. Aleo ara fa hitony tsara aho e. Mipetraha tsara koa ny ry aloha ho resahana. Dia izay re anaka. Izy mihitsy io. Ah, ndray ry bebe. Marina daholo ve izany teninao izany? Aa, andao ry bebe ho any a. Andao jerena izay tena marina. Aleo hamarinina mihitsy. Fa misy inona e? Dia sanatria mitombina daholo ve izany ry izy mianaka? Ianao koa aloha mipetraha dia hazavao tsara izay tianao lazaina. Nefa mialohan'izany aloha, afaka manome toky amiko ve ianao? Tsy azoko ry Bera. Tsy izany re fa io madama voalaza fa reninao io ne le nisoloky ahy e. Bera, nisoloky anao ahoana e? Fa nga tsy Naivo le voasolokiny? Ny tena marina ry Oliva dia za mihitsy no voasolokiny a. Ny tena marina ry Oliva dia za mihitsy no voasolokiny a. Tsy izany fa tratra hariva teto an-tanàna hono izy dia nangataka hiditra an-trano dia. Dia haiko ny tohiny. Dia sanatria ve ry Bera nanitsakitsaka tamin'io ianao? Izany hoe tamin'ny reniko? Sanatria ry Oliva a! Za aza no mamono tamin'ny divay noentiniko. Dia tsy nahatsiaro ny andro maraina raha tsy iny ianao nanaitra ahy iny. Inona tsara hoe ry Liva ny resaka lazain'ilay kely io ô? Nampiantrano an'io koa hono izy dia ritra tao ny tahiry mba niriny hanaovana ny raharahanay. Maninona tsara hoe ry lekely? Zany re ry bebe a! Ritra tato le akoho saika nataoko rony dia tsy nisy nilofana tsony e! Tena reraka aho nikarakara fotsiny. Kambony izany ry bebe a! Mamadi-dresaka eo io. Zany mihitsy ny marina ry bebe a! Variana tany amin'le fatim-borondolo iny fotsiny tsika. Ee! Ze zany ve alaka dia atao manaherana? Resaka hafa mihitsy zao mampifiravitan-tsaina antsika ko! Oka re ry Oliva a! Milelaka amin'ny faladianao aho, aza lazaina amin'i Bebe izany resaka izany fa mba menatra ahy e. Nanitsakitsaka ahy ianao tsy mahalala menatra ka izao vao hoe menatra aho menatra. Manome toky anao aho fa tsy nanitsakitsaka anao izany hoa. Efa hoe za aza mamo be tamin'io fotoana io. Dia raha tsy mamo izany ianao dia efa nanitsakitsaka ahy? Ny fiantrako azy kosa anie ry voromanga keliko no nampetranoko azy e. Kay nenao na tsy nampidirina an-trano aza efa zatra mivoaka alina ko. Za ve no nahalala? Tena tsisy saina mihitsy ianao ry Bera. Mba alefaso lavitra ny saina e. Olona efa sahala amin'ny mamanao io ve dia vitanao ny nanaiky adalaina? Ka zay indrindra anie ry aiko e. Noho izy efa nahazoazo taona dia niantra azy a. Olona tahaka izao ve dia avela hatory an-tsena amin'ity alina mamirifiry be ity e. Maharenina eo ianao e. Marikoriko. Oliva a! Reninao ne kay izany le izy e! Za ary izany mba niatra aziko, nefa jere ty nataony ahy. Moa tsy za zany no tokony hisaoranao? Mangina hoa ianao, tsy miresaka aminao tsony aho. Aza atao an'izany re za ry Oliva a! Mba mihosanjila farany re Bera kely e! Aza manahy ianao fa tena marina ny teniko teo e! Mamo be aho dia tsy navita n'inon'inona mihitsy fa tavela teo ambony latabatra teo. Efa naorin'i Kiala daholo ny entana vao taitra aho. Fa raha tsy mamo izany ianao dia navita n'inon'inona? Fa inona araka izao mampifamaly anareo izao a? Andao tsika aloha hijery an'i reninao io sao tara eo indray. Tsia ry bebe a! Za tsy mahajery an'izany. Sady efa hitako koa raha iny. Fa hitanao taiza anaka? Hitany tamin'ilay tsika tany amin'ny zandariny iny re ry bebe a! Ka na zany aza andao fa sao tara eo an tsika. Alefa zareo any am-ponja vonjimaika anie hono io e! Za hoa tsy ho any ry bebe a! Za indray menatra imasom-bahoaka raha zany no marina. Aza manao an'izany anaka. Efa notezainay ianao mba hanana fo mahay mamela heloka. N'inon'inona zavatra nataony an, tsarovy fa reninao foana iny e. Zany tokoa ry Oliva a! Ndao re a! Mba amindrao fo kely ihany re zahay e! Marenina ianao e! Aleo zay sy bebe no handeha fa ianao mijanona eto. Dia alamino any izay azo alamina e! Ao fa tsy hitory an-dreninao aho e! Aleo ho azy any izay efa azony. Sady mba valibabeny koa nge ireny e! Hay izany no mifampibaby tato nareo? Tsy tsy misy an'izany re ry Oliva a! Valibabeny taminao no tiako lazaina. Mahatsiravina! Eo ianao fa lasa izay. Miala kely tsy handeha. Aleo eo io ry bebe fa mahasosotra, manala baraka any fotsiny. Hitaona bararata ahoana re anaka ô? Mbola betsaka hoa le bararata atomiko amin'ny sarety ao ry bebe Razery ô! Eny re ry laikely a! Lasa aloha zahay. Tonga dia mandehana e! Tena mifona aminao ary sombinaiko a. Tena menatra anao ity reninao anaka. Tsy mino aho hoe ianao no reninay tako masoandro. Jereo anie ity fitafinao e. Mifona re anako. Aza mandatsa intsony ianao fa avelao ahy hizaka ny heloka nataoko e. Andray re voahira fa lozin'ity zavatra nataonao. Mifona re ry Neny Razery ô. Tena menatra anareo mivady aho e. Fa dia inona loatra no nahazo anao ity e? Izao sisa no nafarana. Tantara lava re izany ry izy mianaka ô. Ny fotoana koa tsy ampy hitantarako an'izany intsony e. Efa ho avy eo mantsy izao ny zandary izao dia hitondra any am-ponja. Tsy nampoiziko mbola hihaona aminao ary Neny a! Ary tsy mino aho hoe raha mbola hihaona aminao dia izao ny zavatra nihaonantsika mianaka. Betsaka ny zavatra tsy fantatro momba anao. Ninia nanafina an'izany dadabe sy bebe hatrizay. Tsy haiko ny antony. Asa, mety hiantra anao angamba zareo. Raha fantatro koa izao, nanjary nankahala anao tanteraka aho. Saingy tsy navelan'ny fotoana hiafina ny marina ka izao ny masoko mihitsy no manaporofo fa zana-borondolo kay ity izaho. Mifona re anako. Mivalo aminao aho noho ny fahotana rehetra vitako e. Mangina reto vavan-driako ry Liva kely a! Aiza mipetsopetsona eo fa mba efa niaiky ny helony izy. Tsia ry Neny Razery a! Avelao izy hanala ny alahelony fa rariny ny azy. Tsy manana alahelo aminao aho ry Neny a! Na vorondolo aza ianao, mino aho fa tsy heloky ny zanany izay heloky ny reniny. Ekeko fa diso ianao saingy sahako milaza aminao fa nanana reny sy ray nitaiza aho hatramin'izay. Ampy sy feno ny anatra nomen'izy mivady ireo. Izany no namelako ny helokao. Mandehana dia aza manota intsony. Meteza ho voromanga hanana toetra mendrika eo anoloan'ny fiainana sisa mety hiainanao. Misaotra re anako. Tena voromanga marina ianao. Reharehan'izy mivady ny fahendrenao. Misaotra anao aho namela ny heloko. Ho anao kosa ry Mama Razery, misaotra anareo mivady aho nitaiza an'ity sombinaiko tanatin'izay fotoana izay ka nahazahoany toetra mendrika. Efa tsapako hatrany am-piandohana ny zava-niseho raha nentiko nanaraka tany Oliva kely. Niaina ny fiainako sy ny toetra ratsy vitako tanatin'ny fahatanorana izy ka nifaratahaka ahy ihany. Tsy manaranaka velively nefa ny toetra fa arakaraka izay fitezana azony ihany io. Ka na vorondolo aza ity reny niteraka anao dia voromanga ilay zanany. Tohana ny foko. Mankatelina ny fanapahan-kevitrao hatrany am-piandohana. Eny retsy a! Dia ataovy toy ny rano raraka ireny rehetrarehetra ireny e! Manao ahoana ianao tompoko? Mifona re tompoko. Mbola tavela aty amiko aty ireo volanao ka raiso ireto raha azonao atao e. Tena mifona ry se a. Vola inona moa izany ry madama azafady? Dia mbola mody adala eo ihany ianao. Ny valim-babena nomenao azy fa vola inona indray? Ka. Fa mpifaninona moa izany nareo roa ireo ka? Tsy mpifaninona izay ry neny a, mpinamana fotsiny. Ka raha izao fahitako anareo roa izao anie misy ankoatr'izay e. Mpifamofo izay raha tianao ho fantatra e. Saingy nifarananao izany na dia tsy nisy n'inon'inona aza teo amintsika tamin'iny alina nisolokianao ahy iny. Andray, tena mifona re anako. Aza manandriko ireo liva keliko fa tsy nisy n'inon'inona akory taminay tamin'iny alina iny a. Hitanao izany ry voromanga keliko? Efa hoe tsy nisy n'inon'inona hoa tamin'iny fa za aza no mamony. Fa na izany na tsy izany dia mila mizaka ny sazinao ianao e. Neny io izao nanao an'izany dia hizaka an'izany. Ianao koa efa nanana fikasan-dratsy dia mizaka izay nataonao. Eh, eretako anaka izay nataoko a. Mahazo manantena nareo fa ho diovin'ny taona hidiako any am-ponja ny ratsy nataoko tanaty fanenenana. Dia ny ahy koa izany izao ho firy amam-bolana ny saziko? Sa ve aman-taona? Fa nanao inona koa ilay kely no hizaka sazy amin'ny taona? Aa, zezika aman-taona hoa mbola ho taomiko ry bebe ka hangata-dalana angamba aloha e. Ndeha re alaka vonjea ny asa. Oliva a, valio ilay didim-pitsarana teo. Fito herinandro ianao tsy mahazo mihaona amiko. Mba andatsao kely re a, ataovy telo herinandro moa e. Mba ady varotra ny ahy iny fa rehefa tsy mety aminao dia aleo eretako e. Mandehana mandehana ry Bera fa mahakamo a. Lasa ary aho fa manantena ny famindram-ponao e. Dia raiso miafina ilay tahiry sisa kely tsy lanin'ny vorondolo any. Aza atao hitan'i Bebe Razery a. Shh! Vorondolo aho vorondolo. Ka marina izany ko. Fa ianao kosa aloha madama tena vorondolo mitera-boromanga a. Natolotry ny Info Culture Média ho anareo teo. Vorondolon'ny tera-boromanga, tantara indray mihaino nosoratan'i Ndrianala Masoandro. Novelomin'i Ralinjanahary Zanina sy Rojo Niaina Mihanta. Niaraka tamin'i Aritoky sy ny mpanoratra. Nandrindra ara-teknika ary nanantontosa Nofy Andrianjaka. Nandray feo Jakina. Vorondolon'ny tera-boromanga, tantara indray mihaino, nosoratan'i Ndrianala Masoandro.